Tsy tezaina ho omena fotsiny fa tezaina kosa ahiary ireo olona sahirana ahafahany mivoatra eo amin'ny fiainany. Izay no tanjony ao anatin'ilay tetikasa aratonaina mijoro izay omena ireo olona tena sahirana vokatry ny valanaretina COVID-19. Fianakaviana miisa telo alina sahirana sy anatin'ny fahantrana lalina noho ny valanaretina COVID-19. Monina eto Antananarivo, Fianarantsoa ary Toamasina renivohitra no hisitraka ilay fiahiana ara-tsosialy an-tanàn-dehibe na aratonaina mijoro izay fahazoana vola mitentina 9 ariary isa-tokantrano ary indray mandeha isakin'ny 2 volana no mahazo izany ireo tokantrano voasafidy hisitraka ity aratonaina ity izay aritra 3 taona ny fahazoana azy. Ireo olona tena sahirana sy mananjanaka latsaka ny 5 taona no hisitraka izany. Ny mahasambihafa ity tetikasa vaovao nataon'ny fitondram-panjakana ity dia misy fampiofanana any amin'ny farany izany tetikasa izany ary ihany koa eo anelanelany izany tetikasa izany. Ny tanjona amin'izay fampiofanana izay dia mba rehefa vita izany io tetikasa io dia haleo tena ny tokantrano izay misitraka izany ary hiarina amin'ny fiainany andavanandro. Natao anampy sy ampivoatra ny fiarindro fianakaviana izay tena sahirana ity tetikasa ity ary ankoatra izay dia misy ihany koa ny fanofanana azy ireo. Ny fampifanany tamin'izany dia toy ny reny fanaovana pave ireny, toy ireny fambolena ireny, ka izay ny antony hoe andao apitsika fampiofanana mba hazaka tena mba maleo tena tokantrano rehefa misitraka izany aratonaina izany, izany hoe aratonaina mijoro. Fa manina moa natao mandritra ny 3 taona ny fepotoana izany? Natao lavalava kokoa, tsy mitovy an'ireo tetikasa izay nisy teo aloha satria mba lavalava nisitranan'ireo tokantrano izany vola izany, fa indrindra ihany koa mba hisitrahan'ireo formation na hoe fampiofanana maro isan-karazany. Ary mino sy manantena izay hita tany amin'ny firenen-kafa fa orinan'izay 3 taona izay izany a dia miarina ny tokantrano. Anomboka amin'ity volana martsa ity ny fizarana izany aratonaina mijoro izany ho an'ny eto Antananarivo raha toa ka efa tamin'ny volana janoary ny tany Toamasina ary ny volana febroary ny tany Fianarantsoa. Mitetina 5.5 tapitrisa dolara araka izany ny vola hozaraina amin'ireo tokantrano misa 3 alina ireo mandritra ny 3 taona raha toa ka mitetina 50,000 tapitrisa dolara ny famatsiam-bola manontolo mikasika ny aratonaina rehetra izay tana ny tosika fameno vatsiny ny banky iraisam-pirenena.